Fanahy ô, Fanahy Masina. Midina eto amiko. Mitari-dalana. Diso lalana ka ory izaho. Ny saina dia haizina ny fonay ratsiko. Aina ianao ry Mpanazavana, Hanatsotra ny atsina aty anatinao. Mpananatro momba anay Tompo ka miaro ny maso. Mpampianatra Tomoeraty anatin'ny fonay, izany indrindra Tompo no angatahinay. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy eran-tany amini anaran'i Jesosy Tompo anio alakamisy fahadimy ny volana novambra 2024. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, mandeha ny andro, mandeha ny ora, mandeha ny fotoana. Efa hifarana sahady ity taona 2024 ity. Ry havana inona no tsapanao vitanao teo anatrehan'ny Tompo? Inona no tsapanao fa nety tamin'ny fiainanao teo anatrehan'ny Tompo? Ry havana indraindray isika dia mandroso, mivezivezy eto amin'ity tany fandalovana ity nefa tsy zavatra firy akory vitantsika. Aoka isika handini-tena amin'izay rehetra nataontsika hatramin'ny fiandohan'ny taona ka hatramin'izao. Aoka isika hametraka fanontaniana hoe mety ve, mety ve ny lalana nalehantsika hatramin'izao andro anio izao. Ry havana efa hifarana ny taona, efa hifarana ny taona, ho avy indray io taona 2025 io. Rehefa ho avy io taona io, Inona no nomaninao ho amin'ny fiainanao? Teo ny hira dia nanambara hoe Avia Fanahy Masina o. Eny, niantso ny Fanahy Masina isika. Aoka isika tena atoko tokoa fa rehefa miantso ny Fanahy Masina isika dia tena ho avy tokoa ny Fanahy Masina hanatrika antsika, ho eo amintsika. Ry havana matoky va ianao, matoky va ianao fa ny Tompo dia eo amintsika tokoa? Matoky va ianao? Manasa anao aho ary hivavaka amiko asandrato ny vavakanao, hiderantsika an'Andriamanitra, hidera Azy isika alohany handraisantsika tenin'Andriamanitra, satria ny Tompo, Izy ilay lehibe indrindra no tokony ho ankalazaintsika amin'ny fiainantsika. Aoka isika hivavaka, hidera ny Tompo Andriamanitra mahery, asandrato ny vavakanao, hiderantsika an'Andriamanitra. Aoka ho feno ny Fanahy Masin'Andriamanitra ianao. Aoka tena ho tsapanao tokoa fa eo Jesosy eo anilanao, satria tia antsika ny Tompo, miantso antsika ny Tompo, ary tiany isika ho feno ny Fanahiny. Ry havana andao tsika hidera an'Andriamanitra, hisaotra an'Andriamanitra amin'izao ora sy fotoana, izao vaninandro mbola afahantsika miaina izao. Eny ry havana hivavaka isika, ataovy ny vavakanao, misaora ny Tompo ny amin'ny fitiavany, misaora ny Tompo. Jesosy malala ô, misaotra Anao izay. Midera mankalaza Anao Jesosy ary manaja Anao Jesosy. Amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy ô, mety efa maraina ny any amin'ny toeran-kafa Jesosy. Fa ny ety amin'ny misy ahy Tompo dia andro alina. Tompo malala ô, aoka Ianao Jesosy hanatrika anay tsirairay avy. Eny Tompo Anao no deraina, Ianao no ankalazaina Jesosy, Ianao no asandratra, Ianao ilay Tompo ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Tompo malala ô, ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao? Ianao rery ihany no tokony andolehan'ny lohalika rehetra. Eny Jesosy, tsy maintsy mandohalika eo anatrehanao ny lohalika rehetra. Ka ity izay Jesosy o, miantso Anao amin'izao andro alina mangina izao. Midera ny anaranao Jesosy, mankalaza Anao Jesosy o, ary manome voninahitra Anao. Jesosy Tompo ô, mangataka ny fanatrehanao. Mangataka ny fanatrehanao Jesosy ô. Ok Ianao Tompo hanatrika anay tsirairay avy. Izay zanakao Jesosy tafiditra eto Jesosy na koa hihaino Jesosy a, ny amin'ny fotoana henoiny izao fotoam-bavaka izao. Eny Tompo vavaka fiambenana. Miambina izay Jesosy ô, miambina Jesosy ô, satria ho avy Ianao. Ho avy Ianao Jesosy eny amin'ny rahona lanitra. Tompo malala ô, fotoana ny fifohazana izao. Fotoana ny tsy hatoritoriana intsony izao Jesosy ô, fa tsy maintsy miomana ny fananay. Miomana Tompo ô, satria ho avy Ianao Jesosy. Ho avy Ianao Jesosy Tompo ô, ho any amin'iza moa izahay? Sao sanatrika tsy tafakatra izay Jesosy. Ka mangataka aminao Jesosy ô, atreho izao fotoana izao. Aoka Ianao Tompo hamangy anay tsirairay avy. Aoka Ianao Jesosy hiteny amin'ny alalanay tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo no ho heno eto. Aoka Ianao Tompo no hisandratra Jesosy amin'ny fiainanay. Tompo malala ô, atreho izay. Ary mamelà ny helokay Jesosy. Tompo malala ô, any amin'iza moa izay? Mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka ny Fanahy Masinao Jesosy ô, araka ny hira izay nonay teo, hidina eto. Aoka hidina eto ny Fanahy Masinao, ilay Fanahy maherinao Andriamanitro. Aoka hidina eto ary aoka hidina koa any amin'ny zanakao tsirairay avy Jesosy, izay manatrika Jesosy. Mila Anao izay Tompo, mila ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô tariho izao fotoana izao. Aoka Ianao no hiteny amin'ny alalako ka ny nofoko dia hangina, hietry ambany dia ambany. Aoka koa Anao Fanahy Masina ô hikasika ny olonao tsirairay avy izay manatrika izao fotoana izao. Izay mihaino anao. Fanahy Masina ô mitenena, mitenena, avaozy izay zanakao, kasiho izay zanakao Fanahy Masina ô mba tena hiova tokoa. Ka amin'ny anaranao Jesosy ô, ny andidiako sy androahako, ny asa matin'ny satana rehetra, ny devoly izay mitady hanakorotana izao fotoam-bavaka izao dia. Dorako amin'ny ranao izany Jesosy, miala ny fiherikerehana rehetra, ny asa matin'i satana izay mitady handrava ny asan'Andriamanitra dia adorako amin'ny anaranao izany Jesosy, dorako amin'ny ranao mahery izany, tsy manan-kery tsy manam-pahefana izany fa miverina any amin'ny helo amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Jesosy Tompo ô, rakofy ny ranao izay tsirairay avy. Ok Ianao Jesosy ô no hameno ny ranao aminay tsirairay avy ka misaotra Jesosy, misaotra Tompo ô. Aoka ianao hampahery ny zanakao tsirairay avy izay miditra eto Jesosy o, satria mila anao izay, ianao irery ihany no tianay sy maminay, ka hatreo Jesosy izao fotoana izao, hatreo Tompo o, amboary izay, amboary izay, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, ny voninahitra dia ho anao irery ihany, Aleloia, Aleloia, Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Ny teny azy eo raisintsika anio ny amin'ny fampibebahana izany izay tian'i Tompo hibebahantsika izany satria tian'i Tompo isika hibebaka, tian'i Fanahy Masina antsika hibebaka satria Izy no afaka mampibebaka antsika, Izy, Izy no manome ny teny izay tokony havoakan'ny vavantsika. Izay izany ataon'ny Fanahy Masina. Tian'ny Tompo isika tena hoe hanantona Anazy hibebaka eo anatrehany ny amin'ny tsy famendrehantsika rehetra. Zinona moa tsika? Zava-poana ihany ny tenantsika, fa ny Tompo no afaka hanantona antsika. Izy irery ihany. Ry havana, ny Teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio dia raiso ny Baibolinao ao amin'ny bokin'i Timoty faharoa. Timoty faharoa, io izany no nanomezan'ny Fanahy Masina teny antsika anio. Timoty faharoa toko fahatelo. Timoty faharoa toko fahatelo dia hovakiantsika manomboka eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy ihany. Timoty faharoa toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy ihany no hovakiantsika. Ry havana io teny io dia tena hoe fampitandremana antsika amin'izao andro farany izao. Satria efa andro farany isika izao. Efa andro farany isika izao. Ka ny Tompo miantso antsika tena hitandrina. Inona moa no hitandremantsika amin'izao andro farany izao? Inona moa no hitandremantsika amin'izao andro farany izao? Ho raisintsika io tenin'Andriamanitra io, dia ny Fanahin'ny Tompo no hanazava amintsika izay tiany hambara amintsika. Raiso ny Baibolinao. Timoty faharoa toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahasivy. Hovakiantsika izany rehefa hitantsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao, Ny amin'ny fihemorana any am-parany. Fa aoka ho fantatrao izao, any am-parany ihany dia hisy andro sarotra. Ny olona dia ho tia tena, ho tia vola, ho mpandoka tena, ho mpiavonavona, ho mpiteny ratsy, tsy manoa ray sy reny, tsy mahay mankasitraka, tsy manaja izay masina, tsy manam-pitiavana, mpanotolo fo, mpanendrikendrika, tsy mahafehy tena, loza be, tsy tia ny tsara, mpamadika, kirina, mpieboebo, tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy nefa mandà ny heriny. Ireny koa dia halaviro. Fa isan'ireny izay misokosoko miditra any an-tranon'ny sasany ka mahalasa ho babo ny vehivavy adaladala, vesaran'ny fahotana, entin'ny filana maro, mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ary tahaka ny nanoheran'i Jana sy i Zambra an'i Mosesy no anoheran'ireo koa ny fahamarinana. Izy ireny dia olona maloto saina sady tsy manam-pinoana marina, kanefa tsy handroso intsony izy fa ny hadalany dia haseho amin'ny olona rehetra tahaka ny an'ireo roalahy ireo koa. Amen! Ry havana, izay tenin'Andriamanitra izay entintsika hibebahantsika anio. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara ny amin'ny fihemorana any am-parany. Aleloia, aleloia. Efa aty amin'ny farany isika izao ry havana. Efa alohan'ny farany. Ry havana, betsaka ny mihemotra amin'izao andro farany izao. Fantatsika tsara izany. Fantatsika tsara izany ary tsika mahita, hitan'ny masontsika ny fihemorany olona maro. Tsy mahazaka intsony ny fahamarinana. Ry havana, tena efa fotoanan'ny fifohazana izao. Mila mifoha isika. Mifoha ara-panahy. Mifoha ara-panahy. Ho raisintsika ny Tenin'Andriamanitra alohantsika hibebaka. Hoy ny amin'ny andininy voalohany hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo io. Hoy ny Tenin'Andriamanitra, Fa aoka ho fantatrao izao, any am-parany ihany dia hisy andro sarotra. Amen, hatreo aloha. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika hoe, Fa aoka ho fantatrao izao, any am-parany ihany dia hisy andro sarotra. Amen. Tena efa sarotra tokoa ny andro amin'izao iainantsika izao, vaninandro iainantsika izao. Mandainga izay olona miteny hoe hay milamina tsara ihany ny fiainanay, tsisy ny olana ohatr'izao, ry havana lainga izany. Lainga izany. Efa tena sarotra ny fiainantsika zanak'olombelona. Tsisy intsony ny tena hoe zavatra atokisana ho tsara eto ambonin'ity tany ity. Hitantsika miharihary, hitantsika miharihary zavatra miseho eran-tany. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra toy ny novakiko amin'ny anaran'i Tompo dia hoe ny andininy faharoa hoe ny olona ho tia tena eo aloha. Ry havana, firy moa ny olona efa tia tena amin'izao vaninandro izao? Tia tena ny maro, tsy mieritreritra ny hafa intsony. Ry havana, tena zava-doza anie ny zavatra miseho amin'ny vaninandro iainantsika izao. Tsika mahatsapa an'izany. Mahatsapa an'izany isika. Ny olona dia tia tena ny maro, tena tia tena, tsy mieritreritra afa-tsy ny azy ihany. Tsy mieritreritra afa-tsy izay tiany ihany. Izay ny zavatra miseho amin'izao vaninandro iainantsika izao. Raha vao ohatra misy zavatra atao dia indraindray ny tenany ihany aloha no fantany. Ry havana, tia tena ny zanak'olombelona. Efa amin'ny andro farany tsika izao, izay ilay anatin'ny fihemorana izany. Anatin'ny fihemorana ny fitiavan-tena. Raha vao tia tena ny olona iray dia efa anatin'ny fihemorana izany. Ka mila mitandrina mafy isika. Ny andininy manaraka, ny tohiny dia hoe, Ho tia vola. Ry havana, be ny olona tia vola. Be ny olona tia vola. Raha vao ohtra tsy ampiampy vola na ohtra hoe misy zavatra ilaina vola dia tena miezaka mafy mihitsy azahoana vola. Ry havana, lasa mihoatra ilay fitiavana vola. Mila mitandrina isika. Betsaka ny olona tia vola amin'izao andro farany izao, mazava mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Tia vola, ho tia vola hoy ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe lasa tia vola izany zanak'olombelona. Ry havana, ny vola no fandrika nampiasain'ny fahavalo. Raha ohatra fantatranao ny tantaran'i Jesosy, ny amin'i Jesosy izay nientin'ny Fanahy tany an-tany efitra. Dia ny zavatra niseho, izy alina natao batisa izany io an, zavatra niseho an, dia nalain'i Satana fanahy izy, fa Satana tsy nahazo anazy satria Jesosy va, Jesosy va no tadiaviny ho fitahana. Dia jerevo zavatra nampanantenany, anaty zavatra nampanantenany dia hoe omeny izao tontolo izao, omeny an'i Tompo izao tontolo izao. Ry havana, izao tontolo izao dia anatin'ny vola anie izany, anatin'ny vola, anatin'ny rehaka izao fiainana izao. Maro ny olona izany ho tia vola, ho tia vola. Mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy dia mafy isika. Manaraka izay, ho mpandoka tena. Misy ny olona dia manambara ny tenany foana. Ny tenany ihany, ny tenany ihany ambarany foana. Mila mitandrina izany isika tsy mandondoka tena izany, aza atao izany satria tsy eken'ny Tompo izany. Aleo ara mangina satria maro rehefa teo dia za zao, za zao, za zao. Ry havana, tsika latsaka tanatin'izany avokoa tsika. Hibebaka isika rehefa avy eo. Raha mahatsapa ianao fa misy ao anatin'ny fomba fiainanao mbola anatin'ny hoe mandoka tena ianao, ohatra hoe nahazo tomobile tsara be dia hiteny amin'ny namana hoe hay jerevo anie ny tomobilako tsara be, hay jerevo anie ny tranoko izao, jerevo ny fitafiako, ry havana mila mitandrina isika, mila mitandrina isika fa ny Tompo dia tsy azontsika vazivaziana. Tokony tsy mandoka tena isika. Hiteny hoe za nahavita an'izao, zao no nataoko, zao nataoko. Ry havana mila mibebaka isika, mila mibebaka isika. Any amin'ny Tompontsika no mila valiny fa tsy amin'olombelona. Manarak'izay, ho mpiavonavona. Ry havana, betsaka ny olona miavona, miavona. Indraindray tsy miteny, resahana tsy miteny, miavonavona, ry havana, tsy tia ny Tompo ny miavonavona. Efa amin'ny tenin'Andriamanitra eto hoe amin'ny fihemorana any am-parany. Ry havana, betsaka ny miavonavona. Mila elana izany raha sendra misy toetra avonavona ao anatintsika. Mila miala amin'izany. Tsy an zanak'Andriamanitra ny avonavona. Ny fahavalo no miavonavona. Eny, ny fahavalo miavonavona. Fa ny ao amin'ny Tompo dia fifaliana olona tsotra foana rehefa ao amin'i Jesosy, olona feno fitiavana. Ny fiavonavonana dia tsy an'ny zanak'Andriamanitra izany. Mila miala amin'izany isika. Mila miala tanteraka. Toy ihany koa hoe ho mpiteny ratsy. Ry havana, ny fitenenan-dratsy eny eny ivelany eny dia tena hoe tsy zakan'ny sofina. Tsy menatra intsony ny olona fitenenan-dratsy. Ratsy voaka anaty vavan'olona maro. Ry havana ny rain'ny mpiteny ratsy anie ka ny fahavalo. Satana anie rain'ny mpiteny ratsy ka tokony hitandrina ny lelantsika isika. Inona no teny avoakan'ny vavantsika? Inona no teny avoaka vavantsika? Aoka mba tsy ho hisy teny ratsy amin'ny vavantsika. Manarak'izay, tsy manoa ray sy reny. Maro be ny ankizy amin'izao vaninandro izao tsy manaja intsony ny ray aman-dreny. Tsy manaja intsony ny ray aman-dreny. Tenenina fa tsy mihaino. Ry havana, irahana dia tsy atao ny zavatra izay anirahana anazy. Ry havana, na miteny koa hoe andraso aloha, tsy manaiky mankatò ray aman-dreny. Ry havana, efa niova ny fiainana amin'izao andro farany izao, satria efa anatin'ny fihemorana izao isika. Izany dia fihemorana avokoa izany, anatin'ny fihemorana izany. Ry havana, mazava tena Andriamanitra tsy manoa ray sy reny, tsy manaja ray aman-dreny. Mila tena mitandrina mafy isika. Raha tanora ianao mihaino ato, dia tokony hitandrina mafy ianao. Satria ny tsy fankatoavana ny ray aman-dreny dia tsy eken'Andriamanitra izany. Ry havana efa andro farany isika, tena marina izany, tsy manaja ray aman-dreny, tsy mankatò ray aman-dreny intsony ny ankizy amin'izao. Maro ny reny na ray efa marary fo reraka, reraka mananatra. Nefa kosa, ok isika hitandrina, tsy ny ray aman-dreny masiaka ratsy fanahy akory, satria misy ny ray aman-dreny tena masiaka amin'ny tsy hoe antony, amin'ny zavatra tsisy antony dia efa masiaka, dia mikapoka ny ankizy, tsy ao anatin'izay ity tenin'Andriamanitra ity, fa ny ray aman-dreny tsara fanahy dia ny ankizy maditra tsy mankatò ray aman-dreny no voambara eto. Aoka tsy hampitoviantsika mihitsy ny amin'ny ray aman-dreny masiaka sy ny ray aman-dreny tsara fanahy mikarakara tsara an'ireo zanany. Manarak'izay, tsy mahay mankasitraka. Amen. Marina izany. Maro ny olona amin'izao andro farany izao tsy mba mahay misaotra. Misy zavatra atao fa tsy mba mahita hoe soa ne nataon'olona iny. Tsy mba mahay mankasitraka ny tsara intsony. Fa ohatran'ny hoe normal rehefa manao zavatra soa ny olona anankiray amin'ny olona anankiray. Izay zavatra miseho amin'izao andro farany izao. Izay zavatra miseho. Ry havana, efa andron'ny fihemorana izao. Efa tonga ny andron'ny fihemorana. Maro ny olona mihemotra. Maro ny olona mihemotra. Ao anatin'ny fihemorana dia eo ny olona tsy mankasitraka. Tsy mahay mankasitraka. Ry havana, nefa na izany tsika tsy miandry valiny. Tsy miandry valiny aman'olona. Aoka tsy harary fo ianao raha mieritreritra hahazo valiny aman'olona. Raha manao zavatra aman'olona ianao dia ilay olona tsy manome valiny anao na hoe misaotra. Aza malahelo amin'izany. Aza malahelo amin'izany. Fa aoka ho faly foana ny fonao ao amin'ny Tompo. Aoka tsy halahelo ianao, ry havana, satria efa tonga ny andron'ny fihemorana. Betsaka ny mihemotra. Betsaka ny mihemotra. Manarak'izay, tsy manaja izay masina. Amen. Tsy manaja izay masina, ry havana. Tsy manaja intsony ny fahamasinana izany. Ry havana, efa anatin'ny loto izao tany iainantsika izao. Efa anatin'ny faharatsiana, tsisy intsony ny fanajana ny fahamasinana. Tsisy intsony. Tsisy intsony ny fanajana ny fahamasinana. Eto ny Fanahy Masina mampahafantatra ahy ny amin'ny masina ambarany eto dia na le toe-piainantsika masina, izay no tian'ny Fanahy Masina ambara. Toe-piainantsika tokony ho masina. Tsy manaja izany intsony ny olona maro amin'izao. Tsy manaja intsony ilay fahamasinana fa dia tena hoe manao izay tiany atao amin'ny zavatra ratsy. Zava-doza, zava-doza. Izany ao anatin'ny fihemorana avokoa izany rehetra izany. Manarak'izay, tsy manam-pitiavana. Io dia tena maro dia maro dia maro dia maro dia maro. Tsy mahay mitia intsony ny olona ankehitriny. Tsy mahay mitia intsony ny olona ankehitriny, tsy manam-pitiavana. Ry havana, aoka isika hifoha. Aoka isika hifoha ary hitandrina mafy fa efa tonga avokoa ireo zavatra maro ireo amin'izao vaninandro iainantsika izao. Efa tonga avokoa. Mbola misy tohiny maromaro ireo eo ambany ireo. Ok ianao hihaino tsara ary handray izay voarainao. Ry havana tena may ratsy izao vaninandro iainantsika izao. Manarak'izay dia hoe mpanotolo fo. Ry havana, misy ny mamparary fo an'olona mihitsy amin'ny toetran'olona, mankarary fo mihitsy ny toetran'olona indraindray eo anatrehan'ny tena. Tsy zaka indraindray. Ry havana, fanimbana avokoa izany rehetra izany. Fanimbana avokoa izany rehetra izany. Aoka isika hahery, aoka isika hibebaka, aoka isika hitandrina sao dia isika, sao dia isika no manao izany aman'olona. Sao dia isika no mankarary fo an'olona. Sao dia isika no manimba fon'olona. Aoka isika hitandrina. Manarak'izay, mpanendrikendrika. Ry havana mila mitandrina an'io vavantsika io isika. Mila mitandrina an'io vavantsika io isika. Satria izay zavatra avoakan'ny vavantsika, io no hitsaran'Andriamanitra antsika. Io no hitsaran'Andriamanitsika na tsara na ratsy zavatra avoakan'ny vavantsika. Maro ny mpanendrikendrika. Zavatra tsy marina nefa ny ambara. Zavatra tsy marina indraindray anaratsiana olona. Ry havana, manimba olona anie ny fanendrikendrehana, manimba olona. Aoka tsika hibebaka, hibebaka tsika rehefa avy eo. Sao dia misy olona nendrikendrehantsika teo aloha, tadidio hatramin'ny fahazazantsika. Tadidio, sao dia nisy olona nendrikendrehantsika ka nanimba olona isika. Ry havana mila isika miova satria efa akaiky Jesosy. Zava-doza no miseho amin'izao vaninandro farany izao. Izay anatin'ny fihamorana avokoa izany rehetra izany. Mpanendrikendrika. Tsy mahay mifehy tena. Ry havana, izay indray ny teny manaraka. Tsy mahay, azafady, tsy mahafehy tena. Izay ilay izy. Tsy mahafehy tena. Ry havana, tsy mahafehy tena. Ahoana moa izany tsy mahafehy tena izany? Raha misy zavatra tokony ataontsika, ka raha ohatra iny zavatra iny tokony mbola tsy atao, dia terena foana hoe tsy maintsy ataoko iny. Ohatra indray ohatra anankiray ahako. Ohatra hoe andeha hiantsena ianao androany, nefany tokony mbola tsy andeha ianao satria mbola misy sakafo ao an-tranonao. Dia tokony tsy mbola andeha ianao. Zay le tsy mahay mifehy tena, zay le tsy mahafehy tena. Tokony atao aloha zay misy eo. Raha misy zavatra tsy voatery, raha misy zavatra hoe azo ampiasaina ihany ao aminao. Fa raha kosa hoe tena hoe misy zavatra tena hoe tsisy mihitsy, hafa zay. Fa raha mbola misy ao aminao dia tokony hahafehy tena mihitsy isika. Hahafehy tena. Eo ihany koa ny amin'ny ohatra hoe toerana hafa amin'izao tontolo izao. Ohatra hoe mpandihy tsika teo aloha. Na ohatra hoe mpisotro toaka koa le olona teo aloha. Dia raha tsy mahafehy tena dia afobe no miandry. Fehezina mihitsy io tenantsika io mba tsy hahaverentsika. Tokony hafehina io tenantsika io tsika mba tsy hiverentsika. Io tenantsika io mitarika antsika amin'ny zavatra ratsy io tenantsika io. Mila mahafehy tena isika. Mila mahafehy tena isika. Ry havana ny tenantsika io anie ka mitarika antsika amin'ny fahaverezana raha tsy mahay isika. Mila mahafehy tena isika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Aoka isika tena hoe hiezaka mihitsy hifehy ny tenantsika io. Manarak'izay, loza be. Ry havana misy olona tena atahoran'ny olona satria masiaka be. Masiaka be rehefa miteny. Na koa hoe ratsy fanahy be. Ry havana, mila isika mitandrina. Loza be. Izay ny tenin'Andriamanitra eto. Sao dia lazain'olona hoe loza be ianao. Mila mitandrina isika. Aoka isika mba olona tena hoe atokisan'ny olona, mba tsy hoe iny olona iny loza be iny. Raha ohatra ka tonon'olona tsika hoe iny loza be iny olona iny dia mila tsika mihevi-tena. Mila tsika mieritreritra tsara satria tsy mety izany. Tsy mety izany. Hafa ny hoe fahatahorana olona fanajana. Hafa izay. Hafa kosa ny hoe olona loza be. Atahoran'olona satria ratsy fanahy be. Na masiaka be. Ry havana mila tsika tena mifehy tena ary mila koa tsika mba tsy ho loza be. Manarak'izay, tsy tia ny tsara. Ry havana, ny olona tsy tia ny tsara intsony dia tena maro ankehitriny, tena maro. Atoro lala-tsara, atoro zavatra tsara, dia mampagaga fa ohatran'ny hoe vao miha mifidy foana ny ratsy. Vao miha mifidy foana ny ratsy. Ry havana mila mitandrina mafy dia mafy isika. Ny tsara anefa dia ny Tompo. Ny Tompo no tsara. Izay tsara rehetra dia ao amin'Andriamanitra. Fa zanak'olombelona amin'izao andro farany izao dia mifidy ny zavatra ratsy. Ry havana fidio ny tsara mba ho velona isika. Fidio ny fiainana mba ho velona isika. Ny tsara dia ao amin'ny Tompo izany, ao amin'ny Tompo ny tsara. Manarak'izay, mpamadika, ry havana, be dia be ny mpamadika, be dia be ny tsy mitana ny teny natao, be dia be ny mpamitaka, be dia be ny mpamadika. Ry havana, mila isika, mila isika tena mitandrina amin'ny fanekena ataontsika aman'olona. Be dia be ny tsy mahatana ny fanekena atao aman'olona fa mamadika. Mamadika ny namana, mamadika ny havana, mamadika ny vady, mamadika ny zanaka, mamadika ny mpiray tampo, mamadika ny olona fantatra. Ry havana, mila mitandrina isika. Mila mitandrina, mibebaka isika rehefa avy eo. Hibebaka isika rehefa avy eo. Manarak'izay kirina. Ry havana, be dia be ny olona kirina, anatin'ny teny hoe kizitina izany. Ry havana, tokony isika hanamboatra mihitsy ny fontsika sy ny fanahintsika. Tokony tsy mikiry amin'ny zavatra tokony tsy izy isika. Rehefa tsy mety tokony avela aloha. Aza mba kirina izany. Rehefa tsy mety tokony avela aloha. Ry havana tokony tsika tsy hanao ze hahatsety ny amin'ny fanahintsika na ny amin'ny nofontsika. Eto aho mahatsapa, toy ny mahatsapako eto aho misy olona, ilay olona io an, tena hoe amin'izy le kirina dia ny hozatry ny tenany ohatran'ny hoe mintsintsitra reny mihitsy rehefa kirina be le olona. Ry havana, mila mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy isika. Tsy mahasalama izany fa manimba antsika ho any amin'ny helo mihitsy anie izany e! Hahavery. Hahavery. Voan'ny aretina tampoka dia very, maty tampoka. Mila mitandrina mafy tompoko. Manarak'izay, mpieboebo. Ry havana, maro ny mieboebo. Aoka hiala mihitsy amin'ny fieboeboana. Mialà amin'ny fieboeboana. Aoka tsy hieboebo isika. Aoka hanetry tena ambany dia ambany. Aoka hanetry tena ambany dia ambany. Io toetra io dia toetran'i Satana io. Satana dia mizahozaho, mieboebo. Ry havana, mila tena mitandrina mafy isika. Mila mitandrina mafy. Manarak'izay, tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Amen. Ry havana, maro ny olona tia ny zavatry ny tany. Tia ny zavatry ny tany, tia ny fahafinaretana mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Mazava tsara ny teniny eto, tenin'Andriamanitra eto. Mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Izany hoe ilay olona anankiray izany tia ny fahafinaretany, fahafinaretany, zavatra tiany izany. Tiany kokoa mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Ry havana, tsy maintsy Andriamanitra ny voalohany. Izy no tokony ataontsika aloha amin'ny fiainantsika. Raha tia ny fahafinaretantsika isika mihoatra ny fitiavantsika an'Andriamanitra dia tsy mendrika ho an'Andriamanitra isika. Tsy mendrika ho an'Andriamanitra isika. Ry havana, Tenin'Andriamanitra anie manambary fa raha misy olona tia ny rainy na ny reniny na ny zanany mihoatra noho ny fitiavana an'Andriamanitra izany, fitiavantsika an'Andriamanitra, dia tsy mendrika an'Andriamanitra. Tsy mendrika an'Andriamanitra. Izay ny tenin'i Jesosy izay. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra dia manambara ihany koa hoe tia ny fahafinaretany mihoatra noho ny fitiavany an'Andriamanitra. Ry havana, raha tia ny fahafinaretantsika isika mihoatra ny fitiavantsika an'Andriamanitra, dia aoka tsika ho tsapantsika tsara fa tsy tia an'Andriamanitra izany isika. Tsy tia an'Andriamanitra izany isika. Mila mitandrina mafy isika tompoko. Mila mitandrina mafy dia mafy isika tompoko. Andininy fahadimy, Manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy, nefa mandà ny heriny. Ajanoko hatreo aloha, ajanoko hatreo aloha. Ry havana, misy izany ny olona ohatran'ny hoe misy toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ohatrany an, ohatrany. Satria manambara eto hoe manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy, manana. Manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy nefa mandà ny heriny. Amen. Ry havana, manana, manana, mazava tsara ny teny, ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra, izany hoe tsy mitovy izany, manana ny endrika fotsiny izany. Manana endrika fotsiny ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy nefa mandà ny heriny. Izany hoe faux izany. Zavatra tsy izy izany. Ry havana, aoka isika mba tsy anisan'ny olona izay fitaka ny ataontsika anatrehan'Andriamanitra. Aoka isika hitandrina mafy. Aoka isika tena ho marina anatrehan'Andriamanitra. Aoka tena hoe manana ny endriky ny toe-panarak'Andriamanitra isika ary tena manaraka izany ny herin'Andriamanitra. Tena hoe misy herin'Andriamanitra amintsika. Ry havana, mila mitandrina mafy dia mafy isika. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra eto hoe, Ireny koa dia alaviro. Mila manalavitra izany isika an'izay rehetra fitaka izany. Mieritreritra hoe an'Andriamanitra ilay olona nefa tsy an'Andriamanitra. Ny Tompo hampahafantatra antsika an'izany. Rehefa tena mitady ianao, rehefa tena mahita ianao, tsy mitady moa izany fa rehefa tena Hitanao ilay olona alohanao ka mangataka amin'ny Tompo ianao hoe, Tompo a, avy aminao ve io olona io sa tsia? Ny Tompo mpahafantatra anao. Ma, miteny amintsika tena Andriamanitra eto hoe, ireny koa dia alaviro. Amen. Ry havana, mila manalavitra an'izany, mila manalavitra izany isika an'ireo olona misy toetra be dia be ireo. Mila alavirina, mila alavirina izany. Ry havana, ahoana ny toe-panahintsika? Araka ny teneniko tery am-piandohana, efa hifarana izao ity taona ity. Aoka isika handini-tena, handinika ny tenantsika, ny amin'ny fanahintsika, amin'izay vitantsika tamin'ity taona ity ho an'ny Tompo. Inona ny vitantsika teo anatrehan'ny Tompo? Inona no nentintsika anatrehan'i Jesosy hatramin'izao ho faran'ny taona izao? Inona ny asan'Andriamanitra vitanao? Inona ny fiovana nisy teo aminao alohan'izao faran'ny taona izao? Ok ianao hametraka fanontaniana amin'ny tenanao. Ok ianao handinika ny amin'ny tenanao raha tena ny zavatra vitanao teo anatrehan'Andriamanitra alohan'izao faran'ny taona izao. Misy ve ny zavatra entinao anatrehan'i Jesosy? Jesosy a, ity ny vitako tamin'ity taona ity Jesosy. Sa hifarana ihany ity taona ity nefany Tsisy zavatra entinao teo anatrehan'i Jesosy. Sao sanatria ka aleo amin'ny andininy fahadimy hoe manana ny endriky ny toe-panahy araka an'Andriamanitra izy nefa mandà ny heriny. Ry havana, Sao sanatria ka nandà ny herin'Andriamanitra. Aoka isika hametra-panontaniana. Aoka isika hametra-panontaniana. Eto amin'ny Tompo ny tenanao. Inona no nataonao nandritra ity taona ity ho an'i Jesosy, ny amin'ny ara-panahinao? Ry havana mandeha ny volana, mandeha ny taona. Eny, isika koa dia mihalehibe ny taona, na tanora ianao, mihamitombo ny taona. Ka mila isika miomana manamboatra ny tranontsika any an-danitra. Andininy fahenina. Fa isan'ireny izay misokosoko miditra any an-tranon'ny sasany ka mahalasa ho babo ny vehivavy adaladala, vesaran'ny fahotana, entin'ny filana maro. Amen ry havana. Jerevo ny tenin'Andriamanitra. Maro mihitsy izany ny olona. Maro. Misy izany ny misokosoko miditra any an-tranon'ny sasany ka mahalasa ho babo ny vehivavy adaladala. Ry havana fijangajangana izany. Fijangajangana izany. Misy latsaka anatin'ny fijangajangana. Misy vehivavy ataoko hoe adaladala izany. Satria tsy mieritreritra. Latsaka anatin'ny faharatsiana. Babo ny faharatsiana. Ry havana, aoka isika hitandrina. Vesaran'ny fahotana. Eto ny filana maro. Izay ilay nofy io. Izay ilay nofy io. Mila isika miady amin'ny nofo, mila isika manetry ny nofo, mila isika mibebaka, mila isika misaraka manao divorce amin'ny alalan'ny nofo, amin'ny filan'ny nofo rehetra, mila manao divorce amin'izany ry havana izay tsika vao haharesy, izay vao haharesy. Enga anie mba olom-baovao no hitan'ny Tompo amin'ny taona ho avy. Ry havana miomàna hiova mba ho mendrika kokoa anatrehan'Andriamanitra. Andininy fahafito. Mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Amen. Ry havana, misy izany ny mianatra mandrakariva. Misy izany mianatra tenin'Andriamanitra foana. Nefa noho iny tenin'Andriamanitra eto hoe tsy ma nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ry havana, mampalahelo izany. Reraka ihany mianatra tenin'Andriamanitra, mandeha mivavaka, ry havana, nefany tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ry havana tsy maintsy marina sy mahitsy isika anatrehan'ny Tompo, izay vao tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Tsy maintsy marina sy masina isika izay vao tafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ry havana, sao dia very maina foana, sao dia very maina foana izay rehetra nianaranao hoe tenin'Andriamanitra, sao dia very maina foana ianao ohatra hoe mihira any am-piangonana, na hoe mihira fivavahana ao an-trano, na hoe vavaka ao an-trano, sao dia very maina foana izany sanatria, ry havana. Mijoroa tsara tompoko. Satria manambara tsara ny Tenin'Andriamanitra hoe mianatra mandrakariva nefa tsy mahatratra ny fahalalana ny marina. Ry havana, sao dia jambain'i Satana ny maso, sao dia tsentsina ny sofina, ka na dia mijery ara, na dia mihaino ara dia tsisy zavatra voaray na zavatra hita, ry havana. Miovà. Miovà fa ianao ihany anie no voa mafy. Ianao ihany anie no voa mafy raha tsy miova ianao. Raha tsy miova ianao. Tokony mahay mandroso bebe kokoa amin'ny Tompo. Tokony mahay mandroso bebe kokoa amin'ny Tompo mba ho mendrika anatrehan'i Jesosy. Andininy fahavalo. Ary tahaka ny nanoheran'i Jana sy i Jambra an'i Mosesy no anoheran'ireo koa ny fahamarinana. Izy ireo Izy ireny dia olona maloto saina sady tsy manam-pinoana marina. Amen. Ry havana, efa tamin'ny andron'i Mosesy, eny, Mosesy mpaminany, efa tamin'ny andron'i Mosesy dia efa nisy sady ny fanoherana. Ireo olona roalahy ireo nambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto. Nanohatra, nanohatra an'i Mosesy. Nanohatra ny fahamarinana. Ry havana, sao dia anisan'ny manohatra ny fahamarinana ianao? Sao dia anisan'ny manohatra ny fahamarinana ianao? Mitandrema fa ho avy Jesosy. Mitandrema fa ho avy Jesosy satria manambara tsara ny tenin'Andriamanitra eto ny amin'ny fihemorana any am-parany. Efa tonga amin'izany tsika izao. Misy izany ny manohatra ny fahamarinana tahaka ny tamin'ny andron'i Mosesy. Tahaka tamin'ny andron'i Mosesy. Mila isika tompoko mijoro tsara. Satria tena Andriamanitra eto dia manambara hoe izy ireny dia olona maloto saina sady tsy manam-pinoana marina. Maloto saina! Ratsy be anie izany e, maloto saina. Sady tsy manam-pinoana marina. Ry havana, tokony hanam-pinoana isika. Tokony hanafona an'Andriamanitra isika. Tokony hadio ny saintsika. Tokony ho mendrika anatrehan'Andriamanitra isika. Ry havana, manao ahoana ny amin'ny toe-panahinao araka an'Andriamanitra? Manao ahoana ny amin'ny sainao eo anatrehan'Andriamanitra? Madio va ny sainao? Mino va ianao ny amin'ny fahalehibiazan'ny Tompo? Mino va ianao? Raha mino ianao dia tokony tsy hanahana mihitsy ny finoanao. Ary tokony hijoro ianao, tokony handroso ianao raha mino an'Andriamanitra. Raha mino an'Andriamanitra. Ry havana, mila isika miova, mila isika miova tanteraka. Mila isika mendrika eo anatrehan'Andriamanitra. Aoka isika hijoro eo anatrehan'Andriamanitra. Aoka isika tena ho mpanompo mahasoa tokoa. Andininy fahasivy farany. Kanefa tsy handroso intsony izy, fa ny hadalany dia haseho amin'ny olona rehetra tahaka an'ireo roalahy ireo koa. Amen. Ry havana, tena mampalahelo izany. Mampalahelo izany. Eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara hoe kanefa tsy handroso intsony izy, fa ny hadalany dia haseho amin'ny olona rehetra tahaka ny an'ireo roalahy ireo koa. Ry havana, aoka isika mba tsy ho tahaka an'i Jana sy i Jambra. Ry havana, ho afa-baraka anatrehan'ny olona fa. Ho afa-baraka anatrehan'ny olona fa. Ka tsy handroso intsony dieny mbola misy ny fotoana tompoko. Enga anie mba ho anisan'ny tena hiova isika ka hiala amin'ny faharatsiana rehetra, hiala amin'ny fihemorana. Aoka isika handroso, aoka isika handroso eo amin'i Jesosy ka tena hanatona, hanatona an'Andriamanitra. Ry havana, Miantso antsika ny Tompo. Miantso antsika ny Tompo mba hiverenantsika Aminy. Mba hiverenantsika Aminy. Izy no Andriamanitra lehibe indrindra. Aoka isika hangataka ny famindram-pon'ny Tompo. Dieny mbola misy ny fotoana. Dieny mbola misy ny fotoana. Ry havana miomàna ianao handohalika hibebaka. Aoka isika handohalika hibebaka. Izay afaka mandohalika. dia aoka handohalika hibebaka eo anatrehan'ny Tompo. Ny Tompo no atrehantsika, Izy irery ihany no andolehan'ny lohalika rehetra, ka aoka isika handohalika hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra. Mila anao ny Tompo handohalika, mila anao ny Tompo handohalika eo anatrehan'ny Tompo. Ry havana, tia antsika ny Tompo, matoa Izy mbola miantso antsika amin'izao andro alina izao. Aoka isika hiomana handohalika hibebaka anatrehan'ny Tompo irery ihany. Ho eto eo amin'i Jesosy ny momba anao, eto eo amin'ny Tompo ny momba anao, fa ny Tompo irery ihany no afaka hanatona anao. Izaho dia fitaovana kely ihany, fa Jesosy mila anao handohalika eo anatrehany. Raha tsy afaka mandohalika moa ianao, dia ny Tompo mahita ny amin'ny tsy fahasalamanao. Fa raha afaka mandohalika ianao dia mandoleva anatrehan'i Jesosy. Andohalika isika tompoko. Eto eo amin'ny Tompo ny tenanao. Ho eto eo amin'ny Tompo ny momba anao manontolo. Andohalika isika tompoko. Eto eo amin'ny Tompo ny fibebahanao. Izy no hihaino anao. Izy no hihaino anao. Ndao tsika hibebaka anatrehan'i Jesosy. Jesosy Tompo ô. Ndreto izay Jesosy. Miantso ny anaranao Jesosy. Amin'izao andro alina izao. Tompo malala o, tonga aminay ny teninao Jesosy o, tonga aminay ny teninao Jesosy, ny amin'ny fihemorana Jesosy amin'izao andro farany izao. Mazava Jesosy ny teninao, fa any am-parany ihany hoy Ianao Jesosy. Eny Tompo malala o, dia hihemotra ny maro Jesosy o. Indreto izay Jesosy, mandohalika Jesosy eo anatrehanao. Jesosy eo mamindrà fo. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy o. So sanatria Jesosy ka anisan'ny mihemotra izahay. So sanatria ka ho very izay Jesosy malala o. Ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famelana avy aminao Jesosy. Sy inona moa aho Tompo? Sy inona moa aho Tompo? Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mamelà ahy Jesosy. Maro ny teny Tompo tonga taminay teo ny amin'ny fihemorana any am-parany any. Jesosy o, ny fitiavan-tena Jesosy, ny fitiavam-bola Jesosy, kiriana Jesosy o, Tompo malala o, tsy manoa ray aman-dreny Jesosy, Tompo malala o, miavonavona voateny avokoa izany, Tompo malala o, mifona aminao Jesosy, mifona aminao Jesosy o, satria tsy mendrika izay Jesosy, tsy mendrika izay Jesosy malala o, ho any amin'iza moa izay Tompo, raha tsy ho any aminao irery ihany, Tompo malala o, eny tokoa, mihemotra ny maro Jesosy. Voahidy ao anatin'ny faharatsiana Jesosy. Tsy mahita ny hafa intsony Jesosy o, Tompo o. Lasa tia tena. Mpieboebo fona Jesosy izay. Fony izay Tompo o, tsy manaja izay masina. Voambaran'ny teninao avokoa izany. Jesosy o. Tano izay fa tsy matana Anao. Tany izay fa tsy mahatana anao Jesosy ô. Sao sanatria ka very izay. Sanatria ka very izay Jesosy ô. Miantso anao. Miantso anao Jesosy. Mamindrà fo. Mamindrà fo Tompo. Satria mandalo ihany izay. Mandalo izay Jesosy malala ô. Tompo malala ô. Enao no mpanamboatra anay. Ka mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy o. Mamelà anay Jesosy. Sy inona moa izay Jesosy. Sy inona moa izay Jesosy malala o. Nefa mbola omenao fotoana afahanay mibebaka toy izao. Afahanay Jesosy mandohalika eo anatrehantseza fiandriananao. Tompo malala o atreho izay. Atreho izay Jesosy o. Ok ianao hanatrika anay tsirairay avy zanakao izay mivory eto amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Jesosy. Tia Jesosy ny biraoako rehefa aty ampitan-dranomasina aho Jesosy. Eto Jesosy no fiangonanay afahanay miresaka Jesosy aminao sy anatonanay anao Jesosy. Amin'ny alalan'izao telephone izao Tompo ô, mety ordi ny sasany Jesosy ô. Tompo malala ô. Eto ny fivorianay Jesosy ka mangataka famindramponao Jesosy. Tompo isaoranay Anao satria Tompo ô, mbola afaka izay mivavaka na dia alina ara Jesosy. Mangataka ny famindramponao. Misy tompony tsy afaka intsony Jesosy satria efa maty. Efa maty Jesosy ô. Maro ny fanahy mangataka Jesosy any amin'ny helo na dia iray segondra ara. Oh Seigneur, oh Seigneur, mamindrà fo aminay Ianao, mamindrà fo aminay Jesosy satria tsy mendrika izay Jesosy ô, tsy mendrika izay Tompo ô. Izy inona moa izay Jesosy efa mbola tianao ihany. Mbola navelanao ho velona Jesosy ô. Mbola navelanao ho velona Jesosy ô. Mbola afaka mibebaka aminao. Mbola afaka miantso anao Jesosy. Amboary foana izay. Amboary foana izay Yeshua. Amboary izay. Mba ho mpanompo mahasoa anao. Amboary izay Jesosy. Dia ny mbola afaka mibebaka Tompo. Dia mibebaka aminao Jesosy. Mamelà ny tsy famendrehako. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fisainako rehetra tsy araka ny sitraponao. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny fisainanay tsirairay avy izay manatrika eto. Diovy amin'ny rànao Jesosy. Aoka Tompo tsy ho very maina foana ny fivorianay toy izao Jesosy. Ka diovy amin'ny rànao izay. Sasao amin'ny rànao ny fisainanay mba hadio. Mba hadio Jesosy o. Mba hadio Jesosy o. Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny fitantananao Jesosy. Mangataka ny fitantananao. Enao Jesosy no mpamela heloka. Enao Jesosy no mpamela heloka. Ianao Jesosy no mpanafaka. Ianao irery ihany Jesosy. Ianao irery ihany Jesosy no mpanafaka anay. Ianao irery ihany Jesosy no mpanafaka anay. Ianao no mpamindra fo sy miantra. Ianao Jesosy. Ianao ilay Andriamanitr'i Davida. Eny. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama. Ianao ilay Andriamanitr'i Mosesy. Eny, Ianao Andriamanitr'i Jakoba. Ianao mpamindra fo Jesosy o. Ka indreto izahay Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mamelà ny helokay. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny masonay. Diovy amin'ny rànao ny masonay. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny masonay. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny masonay. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Jesosy. Mba ho mendrika anatrehanao. Jesosy ô, Ianao no mpamela heloka. Ianao no mpanadio sy mpanafaka anay. Diovy ny masonay Jesosy mba tsy hierikerika amin'ny zavatry ny tany. Tompo malala ô, aoka Ianao hanasa ny mason'ny tsirairay avy amin'ny rànao. Tompo malala ô, izay zatra mijery zava-poana Jesosy, amin'ny ordi na amin'ny telefaonina Jesosy ô. Raha mibebaka aminao izy Tompo ô, diovy ny masony Jesosy. Diovy ny masony Jesosy mba ho afaka amin'ny fahazaran-dratsy Jesosy ô, izay mibebaka aminao. Jesosy malala ô, ao ireo izay mandeha amin'ny réseaux sociaux. Jesosy ô, raha mibebaka aminao izy Tompo, afaho izy. Afaho izy Jesosy. Amin'ny fahazaran-dratsy Jesosy. Afaho Jesosy. Tompo malala ô. Tao anatin'izany aho Jesosy. Tao anatin'izany aho Jesosy ô. Fanafahana aho. Ianao mpanafaka Jesosy. Afaho Jesosy izay mibebaka aminao. Izay mangataka famindram-ponao. Jesosy ô. Afaho. Raha nafaka anao ny Tompo dia aoka ianao tsy hiverina amin'izany intsony. Mibebaha ianao, mibebaha ianao, satria misy olona ato mbola zatra mandeha amin'ny réseaux sociaux. Eny, hanafaka anao Jesosy raha tsy hiverina amin'izany intsony ianao. Fa aoka tsy hisangisangy ny Tompo ianao, fa aoka tena ho tanterahanao tokoa. Ry havana, ilain'ny Tompo Masina isika. Ilain'ny Tompo Masina isika raha tonga ny fotoana. Atongavan'i Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao. Raha miondrika eo amin'ny telefaona ianao, mandeha amin'ny Facebook na amin'izay réseau hafa, sao dia tavela ety ianao. Ho tavela ety ianao. Ry havana, ry havana, mila isika mitandrina. Mila isika hitandrina tanteraka. Dia mbola mamindra fo Jesosy. Ry havana, ahoana ny ataontsika raha teo any an-danitra isika, nefa tsika mbola tia ny tany? Tsia tompoko, tsy azontsika atao izany. Tohizo ny fibebahanao, bebaha amin'i Jesosy, afany amin'ny fatofatotra rehetra izay mamatotra anao. Izy ihany no afaka manafaka antsika. Izy ihany. Izy ihany afaka manafaka antsika. Tsy mahavita amin'ny herin-tenantsika isika, fa Jesosy manafaka. Raha vonona ho afahana ianao dia afahan'i Jesosy. Tompo ô, henoy ireo izay mibebaka Aminao Jesosy ô. Henoy Jesosy ô, izay mangataka Aminao Jesosy ô, hiala amin'ny fomba ratsy rehetra, ny amin'ny telefaonina Jesosy. Eo Jesosy, ihany koa Tompo, ny amin'ny miresaka foana adiny firy amin'ny telefaonina, amin'ny namana, eny na amin'ny havana na amin'olon-kafa. Tompo malala ô, afaho Jesosy. Afaho Jesosy ô. Eo ihany koa Jesosy ô. Eo koa Tompo mpijangajanga izay tafiditra ato. Jesosy miresaka amin'ny vehivavy na koa lehilahy koa izany. Ohatra vehivavy miresaka amin'ny lehilahy. Jesosy ô. Ok ianao hamindra fo aminy Jesosy raha bebaka aminao izy. Ka hiala fijangajangana. Jesosy ô. Eny, nefa ny raha mila anao ny Tompo, dia tadidio tsara fa ny tenin'Andriamanitra manao hoe aza manota intsony hoy ny Tompo. Ny Tompo niteny tamin'ilay vehivavy azo nijangajanga hoe misosa izao, amisosa izao, aza manota intsony. Ka raha hiala ianao amin'ny fijangajanganao, dia ok ianao tsy hanota intsony. Tenin'ny Tompo izany. Tenin'ny Tompo izany. Tenin'ny Tompo izany. Ry havana, mialà amin'izany. Afobe no miandry anao, raha anaty fijangajangana ianao, raha tsy miala amin'izany. Ry havana, tsisy intsony famindram-po, tsisy intsony famindram-po. Raha sendra maty ianao, fa very any amin'ny helo ianao. Very any amin'ny helo ianao. Ry havana, mibebaha, mibebaha, mialà amin'ny ratsy, mialà amin'ny ratsy. Tsy izay soa antsika ety amin'ity tany ity, tsy izay soa antsika ety amin'ity tany ity, fa any an-danitra fiainana mandrakizay, any an-danitra fiainana mandrakizay. Ry havana dia mbola velona, aoka isika hiezaka ho amin'ny tsara. Miezaha amin'ny tsara. Aza miteny hoe tsy mahavita na inona na inona aho, tsy mety resiko ity ota ity. Mibebaha, miovà. Reseo ny tenanao, aetreo ny tenanao anatrehan'i Jesosy. Oh, Jesosy mbola mamonjy, mbola mamonjy Jesosy, ataovy ny fibebahanao, Ataovy ny fibebahanao, dia ny mbola mamonjy Jesosy, dia ny mbola mamonjy Jesosy, mibebaha, mibebaha, mialà amin'ny ratsy fa ny Tompo hanafaka anao, hanafaka anao ny Tompo ary hampahery anao rehefa tena hijoro ianao, rehefa tena hijoro ianao, eny ho afaka tokoa ianao rehefa tena hijoro ianao, fa ilaina ianao mijoro, ianao mijoro, eny ho an'izay olona mijangajanga rehetra, mialà amin'izany, mialà amin'izany, manaova divorce amin'ny ratsy ianao, mialà amin'izany, tsy hahasoa anao izany, tsy hahasoa anao izany, fa afobe ny miandry anao, afobe miandry anao, sy ilay olona iarahanao, ry havana, mialà amin'izany ianao, mialà amin'izany ianao, tia anao Jesosy, tia anao Jesosy, tia anao Jesosy, miantso anao Jesosy. Ho anao izay tia mijerijery vehivavy eny an-dalana eny, ny amin'ny fijerinao dia efa manota anatrehan'ny Tompo izany. Toy mijangajanga ihany izany. Mibebaha ianao, mibebaha ianao. Ho an'ny vehivavy mijerijery lehilahy eny an-dalana eny, ny masonao mijery, ry havana, mila ianao mibebaka ihany koa. Mibebaha ianao, efa manota izany, efa mijangajanga izany, araka ny tenin'Andriamanitra, ry havana. Miantso anao Jesosy. Oh, miantso anao Jesosy. Miantso antsika ny Tompo. Tonga ny andro farany. Tonga ny andro farany. Betsaka ny mihemotra amin'izao andro farany izao. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra voaraintsika teo. Eny, betsaka ny mihemotra. Miantso antsika Jesosy, tohizo ny fibebahanao. Aborahy eo amin'ny Tompo avokoa ny momba anao, fa mena anao ny Tompo, mena anao ny Tompo, rehefa tena mibebaka marina tokoa ianao. Mibebaka marina tokoa ianao, miaina anao Jesosy, miaina anao Jesosy, tohizo ny fibebahanao, tohizo ny fibebahanao. Jesosy ô, ho entinay aminao Jesosy ny vavanay, ny vavanay Jesosy ô. Izay rehetra avoakan'ny vavanay Jesosy. Maro Tompo ô ny tsy mendrika eo anatrehanao. Maro Jesosy ô ny teniteny foana eo anatrehanao. Tompo ô, maro ny teny tsy voahevitra Jesosy avoakan'ny vavanay. Tompo malala ô, mifona aminao aho. Mifona aminao any amin'ny vavako Jesosy, eto amin'ny Tompo ny vavanao. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny vavako, ny amin'ny fiteniko tsy mendrika Jesosy, izay navoaka ny vavako Jesosy, izay tsy nankasitrahanao Tompo, dia ifonako aminao, ifonako aminao Jesosy o, mibebaka eo anatrehanao aho, mibebaka eo anatrehanao Jesosy o, diovy Jesosy ny vavako, diovy ny lelako Jesosy. Ifonako aminao ny teny rehetra tsy mendrika teo anatrehanao, Tompo malala ô. Mamindrà fo amiko. Mamindrà fo amiko Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao ny vavanay. Diovy amin'ny ranao ny vavanay Jesosy. Ny sofiko Jesosy. Ny sofiko Jesosy. Izay norenesin'ny sofiko Jesosy ô. Nahira izao tontolo izao izany. Eto toy izao Tompo ô, sasao ny sofiko amin'ny ranao, sasao ny sofiko amin'ny ranao, sasao ny sofiko amin'ny ranao Jesosy ô, Tompo malala ô, hira izao tontolo izao izay hipetraka tanatin'ny sofintsika, fahatsiarovana ny lasa rehetra, eny, eny, eto amin'ny Tompo ny sofinao, eto amin'ny Tompo ny sofinao, anadiovan'ny Tompo ny sofinao amin'ny rany. Eny, alan'ny Tompo ny ratsy rehetra mba tsy hiverina ato anatin'ny saintsika ny lasa, eto amin'ny Tompo, eto amin'ny Tompo. Jesosy ô, diovy ny sofiko Jesosy. Amin'izay no nirenesiko rehetra Jesosy malala ô, tsy araka sitraponao. Diovy ny sofiko Jesosy malala ô, Tompo malala ô. Ok Anao Jesosy anadio ny sofiko amin'ny ranao, amin'ny ranao Jesosy, amin'ny ranao Jesosy o, diovy ny sofiko Jesosy o. Mila Anao fatratra aho Jesosy. Mila Anao fatratra aho Jesosy o. Ianao Jesosy o no mpamindra fo sy miantra. Jesosy malala o. Ho entiko eo anatrehanao Jesosy o. Ny foko Jesosy. Ho ento eo amin'ny Tompo ny fonao. Ho ento eo amin'ny Tompo ny fonao. Inona no anatin'ny fonao? Inona no zavatra tsy mendrika anatin'ny fonao? Ento eo amin'ny Tompo. Ho ento eo amin'ny Tompo. Ho ento eo amin'ny Tompo. Jesosy ô. Entiko aminao ny foko Jesosy. Ok ianao Jesosy anadio ny foko. Ny efitrefitra rehetra Jesosy ô. Anatin'ny foko Jesosy ô. Diovy ny foko amin'ny ranao soa. Diovy ny foko amin'ny ranao soa Jesosy malala ô. Mamindrà fo amiko ianao. Tompo malala ô. Alao Jesosy ô ny fahatezerana anatin'ny fonay tsirairay avy. Tompo malala ô, aoka mba tsy ho mora tezitra izay Jesosy ô. Aoka Ianao ny hanjaka anatin'ny fonay. Jesosy amboary ny fonay. Amboary ny fonay Jesosy ô, mba tsy ho vonto fo izay, araka ny teny Jesosy izay nomenao Jesosy ô, ny fonay Jesosy. Ny fonay Jesosy ô, amboary ny fonay Jesosy. Ahazaka Jesosy. Ahazaka Jesosy ô. Izay lalana andehanay ety ambony ity tany ity. Tompo malala ô, ok Ianao hampahery anay Jesosy. Mifona aminao Jesosy izay, mifona aminao ny amin'ny fonay Jesosy ô. Diovy ny fonay Jesosy mba ho mendrika anatrehanao. Diovy ny foko Jesosy amin'ny ranao. Diovy ny foko amin'ny ranao Jesosy satria ny foko Tompo no trano ipetrahanao. Eny tempolin'Andriamanitra isika rehefa ao amin'ny Tompo, ka aoka hadio ny fontsika hipetrahan'ny Tompo anatin'ny fontsika. Fa raha fo maloto, raha fo mihevi-dratsy dia tsy hipetraka ao mihitsy ny Fanahin'ny Ray, tsy hipetraka ao mihitsy ny Ray. Jesosy ô diovy ny foko Jesosy, diovy ny foko Jesosy ô mba hadio eo anatrehanao. Diovy ny foko Jesosy ô, sasao amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Sasao amin'ny ranao ny foko Jesosy o. Tompo malala o, mila Anao fatratra aho. Tompo o, ho entiko eo aminao koa Jesosy o, ny tanako. Izay nikasihin'ny tanako Jesosy o, tsy araka ny sitraponao. Diovy Jesosy ny tanako. Diovy ny tanako Jesosy. Diovy ny tanako amin'ny ranao, amin'ny ranao. Diovy koa Tompo ny tongotro amin'ny ranao. Izay nandehanako Jesosy, toerana nandehanako, tsy araka ny sitraponao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao ny tongotro. Diovy amin'ny ranao ny tongotro Jesosy malala o. Eny Tompo, diovy amin'ny ranao ny tongotro. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Ny tongotro Jesosy. Ny tongotro Jesosy o, sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao. Sasao amin'ny ranao Jesosy. Tompo malala o, ok Ianao anadio Jesosy ny tongotro. Eny Jesosy. Eny Jesosy. Misy ankizy vavy, misy vehivavy manaraka namana. Hitako amin'ny fahitana. Io vehivavy io nony avy amin'ny namana, manaraka namana eny Tsaralalàna. Hitako io vehivavy io. Miantso anao Jesosy hiverina amin'ny Tompo ianao. Miantso anao Jesosy hiverina amin'ny Tompo ianao. Manaraka namana ianao. Manaraka vehivavy anankiray ianao. Mila ianao miala amin'ny lalana tsy mety andehananao. Miantso anao Jesosy mibebaha ianao. Tia ny Tompo ianao. Tia ny Tompo ianao. Eny, miantso anao Jesosy. Miantso anao Jesosy. Aza mandeha amin'ny lalan'ny diso ianao. Aza mandeha amin'ny lalan'ny diso ianao. Eny, miaraka amin'ny namanao ianao. Mimeme ianao, falifaly ianao. Nefany ivelany ihany ilay falifaly sy ny tsikinao. Fa malailom-po ianao. Fantatrao, fantatrao, fantatrao fa miantso anao Jesosy. Eny, miantso anao Jesosy. Miantso anao Jesosy, fantatrao ianao fa ianao no ambarako ato. Tsy haiko, za tsy mahafantatra anao, fa fantatrao raha mihaino an'izao vidéo izao ianao, na oviana na oviana. Eny, fantatrao fa ianao no ambarako. Ianao no ambaran'ny Fanahy Masina, ka miverena amin'ny Tompo ianao. Miverena amin'ny Tompo ianao, dia hanafaka anao Jesosy. Hanafaka anao Jesosy. Tompo malala o, mamindrà fo aminay. Diovy izahay Jesosy. Diovy Jesosy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy o. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô ny taovako manontolo. Sotroy ny ran'i Jesosy anadio ny taovanao. Anadio ny anatintsika tsirairay avy. Ran'i Jesosy no handoro izay rehetra tsy anatiny, izay rehetra tsy azy ao anatintsika. Mankatà ny ran'i Jesosy. Mankatà ny ran'i Jesosy. Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy. Sotroiko ny ranao Jesosy. Aoka Ianao Tompo handoro izay rehetra tsy anao anatin'ny taovako Jesosy ô. Diovy Jesosy ô, anatin'ny taovako Jesosy. Diovy Jesosy ô. Diovy Jesosy ô. Aoka Ianao Jesosy ô, hanadio anatin'ny taovako manontolo. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. Ny aretina izay mitady forona anatin'ny vatako Jesosy ô, dia dorako amin'ny ranao. Dorako amin'ny ranao. Dorako amin'ny ranao. Raha marary ianao, dia mangataha amin'ny Tompo andorony amin'ny rany izay aretina misy aminao, fa ny Tompo hiasa aminao raha mino ianao, raha mino ianao, mangataha amin'ny Tompo amin'izao anio izao, fa ny Tompo hanasitrana anao raha mino ianao, raha mino ianao, mangataha amin'ny Tompo, mangataha amin'ny Tompo, sotroy ny rà Jesosy, sotroy ny rà Jesosy, Eny, tsy maka rano akory ianao, fa ny ràn'i Jesosy dia tsy hita maso. Fa sotroy ny ràn'i Jesosy, fa ny Tompo hanasitrana anao, handoro ny loharanon-karetina ao aminao, raha mino ianao, ny ràn'i Jesosy avy any Nazareta, ny ràn'i Jesosy avy any Nazareta, Izy hanasitrana anao. Tompo malala, aoka Ianao handoro Jesosy o, ny aretina izay miforomporona anatin'ny vatako rehetra Jesosy o, loharanon-karetina dia dorako amin'ny rànao Jesosy, dorako amin'ny rànao Jesosy, Ny zavatra nohaniko Tompo ka nisy avy fahavalo tao, nisy ny fahavalo tafiditra tao Jesosy o, na tany am mpivarotra izany, zavatra izay nosotroiko Jesosy o, ka nisy any fahavalo tafiditra tao Tompo malala ka dorako am ranao izany Jesosy, dorako am ranao Jesosy mba hadio Jesosy ny amin'ny taovako rehetra, amin'ny tenako rehetra Jesosy malala o, Ianao no mpanasitrana, Ianao no mpanafaka Jesosy, ary tsisy toa Anao. Ianao Jesosy ilay masina sy lehibe indrindra, Ianao ilay tsara indrindra Jesosy malala o, ka misaotra Anao Jesosy, misaotra Anao Jesosy malala o, Ianao ilay be fitiavana, Fanahy Masina o, mangataka ny fanafenoana avy Aminao. Fenoy Anao izay Fanahy Masina, fenoy Anao izay Fanahy Masina o, mila ny fafenoana avy Aminao Fanahy Masina iray, ok Ianao hameno anay, ok Ianao hameno anay Fanahy Masina, mila Anao izay, mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina o, Ianao ilay Fanahy Masin'Andriamanitra velona, eny Fanahy Masina o, ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Eny Fanahy Masina o, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay, fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao fatratra izay. Mila Anao fatratra izay. Mivavaka izay Jesosy o. An'ireo olona eran-tany Jesosy. Izay ao anatin'ny guerre Jesosy. Mivavaka ho an'izy ireo izay Tompo malala o. Ok Ianao Jesosy o. Hikarakara ny olonao Jesosy ao anatin'ny guerre. Jesosy o. Mitondra am-bavaka izay Jesosy o. Reo olona mijaly Jesosy. Reo olona mijaly Jesosy. Maren'ny bomba mipoaka Jesosy ô. Tsy mazaka tsony ny fo Tompo malala ô. Mangataka ny famindramponao. Aoka Ianao Tompo hanavotra an'izy ireo. Aoka Ianao Tompo hikarakara an'izy ireny Jesosy malala ô. Reo olonao Jesosy anatin'ny guerre. Ao koa Jesosy anatin'ny persecution. Tompo maro Jesosy. Ny mijaly Jesosy. Enjehina noho ny fahamarinana Tompo ô. Enjehina noho ny teninao Jesosy ô. Tompo malala ô. Ok Ianao Jesosy ô. Andefa anjely na Ianao mihitsy Tompo ô. Ampahery Jesosy ireo zanakao eran-tany. Eny Jesosy ô. Efa nanao fagagana lehibe Ianao Jesosy. Amin'ny tany maro izay misy guerre Jesosy. Eny efa niseho Ianao Tompo ô amin'ny olona maro Jesosy tsy nino Anao Tompo malala ô ka misaotra Anao Jesosy mbola mitondra am-bavaka an'izy ireny izay Tompo malala ô any sasany Tompo ô izay mbola tsy mino Anao mbola tsy mahafantatra Anao ka aoka Ianao Jesosy ô hanavotra Jesosy ô ny zanakao hanavotra Jesosy ny zanakao Jesosy izay mangetaheta mila Anao izay mila vonjy Tompo malala ô mangataka Aminao Jesosy ô. Izay mangetaheta miantso Anao Tompo malala ô, ok Ianao Tompo hiseho amin'izy ireny. Hanambara amin'izy ny Tompo ny fahalehibiazanao Jesosy o. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Andriamanitra lehibe indrindra Ianao Jesosy. Ka ny dera sy ny haja ho Anao Jesosy o. Tondram-bavaka izay any tanindrazanay any Madagasikara Jesosy o. Apetrakay aminao Jesosy ny tanindrazanay. Ok Ianao Tompo hikasika ny gasy rehetra tena hanompo Anao amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana Jesosy o. Ok Ianao Tompo hanala ny amin'ny mpanompo sampy, hiala an'izy ireo Jesosy o, ny amin'ny fanompoan-tsampy. Ok Ianao Tompo hikasika ny mpanompo sampy Jesosy hiala amin'ny faharatsian'ny Tompon'ny tsirairay avy Jesosy o. Tompo mivavaka ho an'izy ireny izay Tompo malala o, mibebaka ho an'izy ireny Tompo malala o, mamindrà fo amin'izy ireny Ianao Jesosy malala o, mamindrà fo Jesosy o, mamindrà fo Jesosy amin'ny tanindrazanay, mamindrà fo Jesosy amin'ny Madagasikara Tompo malala o, Tompo malala o, izay mitady Anao Jesosy o, izay mitady Anao Tompo o, ok Ianao Tompo o, hiseho amin'izy ireny Jesosy malala o, tsisy toa Anao, tsisy toa Anao Jesosy, Ianao ilay masina sy mahery, Ianao ilay lehibe indrindra Jesosy o. ary tsisy toa Anao Jesosy o! Ho any amin'iza moa izahay? Ho any amin'iza moa izahay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Ianao irery ihany no anantonanay zanak'olombelona, Ianao irery ihany Jesosy. Ka mangataka ny fanatrehanao, mangataka Anao Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra sy masina indrindra. Ka misaotra Anao Jesosy. Tompo malala o, amboary foana izay. Henoy ny fivavakay izay miantso Anao Jesosy. Ianao ilay masina sy mahery. Ka misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fotoam-bavaka izay vitanay teto anio Jesosy malala o. Eny Fanahy Masina teto Ianao. Teto Ianao amboary foana izay zanakao tsirairay avy. Amboary izay. Fa mila Anao fatratra izay. Ny dera dia ho Anao Jesosy. Ny haja dia ho Anao Jesosy. Ny voninahitra dia ho Anao irery ihany. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mitongava haingana Jesosy o. Fa miandry Anao izay zanakao Jesosy. Arovy eo ambany tanamairinao Tompo izay tsirairay avy amin'izao andro alina izao. Arovy Jesosy. Aoka ny afonao no manda anay Jesosy. Aoka Tompo ny afonao no manda anay Jesosy hiaro anay tsirairay avy. N'aiza n'aiza misy anay Tompo malala o. Apetrakay aminao Jesosy zao alina izao. Apetrakay aminao Jesosy na ny ampitso rehefa misy any amin'ny toerana efa atoandro dia apetraka aminao Tompo o. Arovy Jesosy zanakao tsirairay avy eo ambany tana-maherinao. Ny voninahitra dia ho anao irery ihany Jesosy. Ianao ilay Jesosy Kristy avy any Nazareta. Misaotra Tompo. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio an, dia mahereza daholo tompoko a, dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia amin'ny herin'izao indray tsika mihaona eto a, raha mbola misy ny fotoana. Dia mametraka veloma aminareo indray zako a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ilay Tompontsika eto, ilay avy any Nazareta, dia Izy irery ihany no Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka. Veloma indray ra tompoko, mahereza daholo a. Amen.